avec Yes. C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. Fianambidy telopolo isanjato hatramin'ny fitopolo isanjato ho an'ireo entana fan série manomboka ny iray hatramin'ny telopolo jona. Batimax dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Global Ciment no ambadika ireo nofinofy, ireo rindrina voatsangana ary ireo fotodrafitrasa sy ny lalana rehetra. Global Ciment, ho mafiorina no avy. Manolotra ho anao ny vaovao. Partout où vous êtes, étudiez depuis chez vous. Prime vous présente ny vaovao. Vola manodidina ny $70 no amelomana ny siranala na sucrerie industrielle d'Analaivo Morondava izay amorona asa n'arivo noho ny filohan'ny fanavaozana ny Repoblika tany an-toerana. Tsy nisy toy ny fandraisana didim-panjakana amerenan'ireo nosy malagasy ny volana Desambra 2022. Takina araka izany ny tatitra avy amin'ireo departemanta ministerialy minisa valo voakasika momba izay hoy ny teo anivon'ny Kafim. Iroso amin'ny fametrahana rafitra nomerika nasionaly ho an'ny sehatry ny fambolena amin'ny fiompiana ronjony Madagasikara miaraka amin'ny banky iraisam-pirenena sy ireo mpiara-miombonantoka samihafa. Mitaky ny andraisana azy ireo mpiasam-panjakana ireo mpianatra nahavita fiofanana tao amin'ny Institut de Formation Interrégionale des Paramédicaux na ny FIRP. Anovelany mahery ny 700 hatreto ireo olona namony ainy taorian'ny horohorontany mahery vaika rony seo tany Venezuela ny herinandro lasa teo ny antsiprian'izay. Ankasitrahana hatrany ianao tsy misaraka amin'ny fitalavitra kolo amin'izao ora izao tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampilalamba avao manasa anao avy hatrany anaraka ny antsiprian'izay hoentsika manokatra ny fiarahana amin'ity ala ity osokafana n'orinasa siranala na sucrerie industrielle d'Analaivo ao Morondava faritra Menabe ka efa nahitana mpamatsy vola anatanteraka ny tetikasa ho ny filohany fanavaozana ny Repoblika tao Morondava mahatratratra amin'ny $70 ny fampiasam-bola ho andingana voalohany izay amerina asa n'arivony sy anome hery vaovao ny fiarikarena ao Menabe ihany koa. Tsara soarvelona mitatra ny antsiprian'izay. Nanambara ny famelomana indray ny orinasa siranala ozinina mpanodina sy mpamokatra siramamy miorina ao Analaivo Morondava ao amin'ny faritra Menabe ny filohan'ny fanavaozana. Ijery fotony tsy ho ela ny mpamatsy vola avy any ivelany ka mahatratra $70 ny fampiasam-bola ho an'ny dingana voalohany hanavaozana ny siranala raha ny fanazavana. Iray amin'ireo andro iankina ny sehatry ny famokarana siramamy eto Madagasikara ity ozinina ity ka iverina ahitana andraikitra stratejika eo amin'ny famokarana siramamy eto amin'ny firenena sy andray anjara lehibe amin'ny famerenana ny asa ho an'ny mponina sy ny fampiroboroboana ny toekarena ao amin'ny faritra Menabe araka ny lahateniny. Nitsidika ity orinasa ity ny tenany androany. Afaka telo herinandro hidiny eto zareo hijery hanao etude teknika ny zavatra misy ao amin'ny toerana io ao alefatsika mampanjakana azy tsy maintsy misy appel d'offre io atao mba hampihena ny tagna marobe ny tsanga atao tsy manana asa eny. Ny faharetan'ny première phase io eo amin'ny 20 volana ka hatramin'ny 420 volana. Isan'ny taraina ny vahoaka ny Morondava ihany koa ny faratsiany lalana. Nanambara ny filohan'ny fanavaozana fa efa mandeha ny fanamboarana ny lalam-pirenena fa 430 ary efa andalam-pahavitany ihany koa ny asa fanamboarana ny lalam-pirenena fa 407. Boatsinala zahay zao RN7, RN4 famakifakely sisa dia vita hatramazinga. RN2 kely sisa, RN6, RN7, RN34 fa manao zahay.
ankoatra izay hitondrana vahaolana ihany koa ny olany herinaratra ao antoerana ka dia efa milina mpamokatra herinaratra 500 kilowatt ao anatin'ny fotoana fohy ny fitondram-panjaka any olana ara-teknika no mahatonga ny fahatampahany herinaratra ao Morondava fa tsy delestazy ho ny filohan'ny fanavozana orinasa tsy miankina ara-tsaivina no mitantana ny herinaratra ao antoerana. Akondian'ny filohan'ny fanavozana ny Repoblika atao Menabe izay hatrany manao lara-pamenan'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny harena voajanahary ny governemanta raha nanokatra ny lanonana fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tontolo iainana sy adiana amin'ny haintany ary ny andro iraisam-pirenena ho an'ny karazany zava-mananaina tao Morondava ny filohan'ny fanavozana androany nanamarika ny fankalazana ny fanolorana didy hijivolana mametraka valan-javaboary vavao miisa 4 sy ny fanolorana satanjavaboary ho an'ny faritra rovana ary ny taratasim-bola tamberim-bidy ihany koa karbonina ho an'ny fotony izay voakasiky ny fitantanana ny ala. Fabrice Razanadrabe, tsara soarvelo. Ao anaty krizy ara-tontolo iainana ny Madagasikara ary mihamafy ny haintany ny fiatrenka ny fiovan'ny toetrandro sy ny doro-tanety mila fanarenana ihany koa ny faritra rovana ka antony anaovana lara-pamena ny fanitarana ny valan-javaboary ho ny ministry ny tontolo iainana nandritry ny hetsika fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tontolo iainana andro maneran-tany hiadiana amin'ny haintany ary ny andro iraisam-pirenena ho an'ny karazany zava-mananaina no tanterana tao Morondava nanomboka omaly no safidina andray ny fankalazana ny faritra Menabe no ny arena voajanahary miavaka ananany toy ny alamaina ny alaonko ny morontsiraka ary ny baobaba izay anisany mampiavaka ny Madagasikara maneran-tany. Faritra manan-karena amin'ny arena voajanahary nefa marefo dia marefo raha mitsindry iainantsika amin'izao fotoana izao. Miditra dingana vaovao isika dia natsoina amin'ny teny vahiny hoe plan biodiversité 30x30 dingana mifototra amin'ny vokatra azo refesina izy io fa tsy fanambarana fotsiny ihany. Ao anatin'izay dia hanitatra faritra rovana isika hamerina amin'ny laony ny ala simba hiaro ny alaonko sy ny tontolo marefo hiady amin'ny fantotoana rehetra hanamafy ny fitantanana ifotony ary ampiditra ny fiarovana ny karazany zava-mananaina ao anatin'ny politika rehetra momba ny fandrosoana ny famolavolana lalàna ahafahana manangana rafitra antsoina hoe polisy ny tontolo iainana mba ahafahantsika miady amin'ny fantotoana ny lalàna amin'ny feny toetrandro ahafahantsika mampirindra ny fiovan'ny toetrandro amin'ny asa famokarana ary ny fanavoazana ny sata ny feny mpianala eto Madagasikara. Natolotry ny fanjakana nandritry ny lanonana fankalazana ihany koa ny didy tsy volana mametraka valan-javaboary vavao miisa 4 Tsinjoarivo, Ambalaomby, Sakara, Ankavobe ary Belobaka. Ankoatra izay ny satajavaboary na réserve de biosphère ny faritra rovana Mantady sy Tsimiembo. Natolotra ihany koa ny taratasim-bola miisa 4 ho an'ireo voakasika amin'ny fiarovana sy fitantanana ny aleny fotony. Iankina ny setra maro ka raisy ny fanjakana ho lara-pamehana ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny arena voajanahary ho ny filohan'ny fanavozana nandritry ny lateniny nanentana ny vahoaka ihany koa ny tenany hiaro sy anamafy ny famboleka-azo. Vatandrematsika ala io fiaitsika io minday ora io miaro ny tany io koa tsy hanototsy rano fa tototsy tany aby reny rano eran'ny Madagasikara ty hoay atsika ty na fa tsy misy rano zay mahatonga anokana gn'andro lehibe ohatran'izao mikasiky tontolo iainana. Aroviny tantsiky tsinjoviny zavaboary mandresa andraikitra ho an'ny toetrandro amin'ny alalan'ireo vahaolana lovan-jafeny fotony izay no loha-hevitra no safidina nandritry ny fankalazana. Loha-hevitra manamafy ny fifamatorany fiarovana ny karazany zava-mananaina ny fitantanana maritra ny tany ary ny ady atao amin'ny fiovan'ny toetrandro ho antoky ny faharetany fiveloman'ny mponina sy ny fampandrosoana maharitra eto Madagasikara. Fanjanona tamin'ny fandraisana didim-panjakana ny volana Desambra 2022 ny famerenan'ireo nosy malagasy ho atao anatin'ny faridranomasina ny Madagasikara ary tsy nisy tohiny hatreto. Takina ny tatitra momba izany avy amin'ireo departemanta ministerial miisa 8 voakasika ao anatin'izay amin'ny anarany Mangarara ho ny teo anivon'ny kafima tamin'ity androan'ity honina saina.
Nangina ny raranosy malagasy tsy nisy vaovao ofisialy intsony avy amin'ny fitondrana fanavaozana enim-bolana mahery aty aorian'ilay didim-panjakana mamaritra ny tsipika fototra andrefesana ny saka ny faritra-dranomasina isan-karazany eo ambany fahefanara-pitsarana nasionaly ny Repoblika Madagasikara. Fanavaozana izao mila tatitra ny malagasy tamin'izay asan'ireo ministera valo voakasika izany hoy ny teo anivon'ny Kafim na ny komity ny fanorenana ifotony any Madagasikara. Tsy mbola nahitana kosa aloha zany hatreto compte rendu avy amin'ireo comité interministériel reo ary zay no angatahana ny fitoizan'ny raharaham-panjakana mba hampahafantarana vahoaka malagasy hoe inona ary zany ny dingana ny efa nirosoana ary rovina no ahitam-bokatra zany dingana nirosoana zany. Zay zany no andrasantsika amin'ny comité interministériel ny atanatohatry ny fitantanana ny raharaham-panjakana dia misy ny fiadidiana ny fanavaozana, misy ny gouvernementa, misy ny mpanao lalàna ao anatiny zao vanim-potoana iaina ny fireneny zao dia anjaran'ireo rehetrareo zany maneho fahavononana manome pirofo ihany koa vahoaka malagasy fa misy fitondram-panjakana miasa mijoro mitaky amin'ny fiandrianana zany. Nanakoako ny seraserany amin'ny fandroson'ny fitondrana fanavaozana amin'ny famerenana ireo nosy malagasy feziny la France hatramin'ny nahitana ity fandraisana didim-panjakana ity ny Desambra 2024. Ny gadona ny taona vaovao ny nampifanazavana ny misitry ny fanajariana ny tany sy ny raharahantany iray amin'ireo ministera voakasika amin'io didim-panjakana io. Ny nosy sambatra na ny nosy Île Glorieuse io zany 168 km miala sistantsika. Ny Juan de Nova akekely Métrano eo amin'ny 119 km. Ny Bedima kinany Passade de India io zany somary 389 atsika no akaiky azy toy zay ny continent africain. Nosy ampelana ny Europa dia 295 km. Efa baiko ny anaovana rétrocession ny îles éparses. Ny hoe fampirarahana nge amin'ny Frantsay sy ny Madagasikara dia fandaminana ny procédure ny baiko ny Nations Unies io fa tsisy fampirarahana hafa. Zay zany. Amintsika zany tsisy tokony hiadivantsika n'izy ireo tsony fa atsika ny tompony. Fa asakasaky ny firenena zay hiadin'izy io mbola resaka hafa zay fa ara-tantara araka ny lalàna ny Nations Unies araka ny famaritana vaovao lany tao amin'ny Conseil de ministres tamin'ny 22 décembre farany teo dia antsika tanteraka reo nosy reo ary tafiditry anatin'ny faritratsika amin'izao fotoana. Voakasika io didim-panjakana io ny ministeran'ny raharaham-bahiny, ministeran'ny folo alinda, ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny raharahantany, ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika, ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro, ministeran'ny arenan-kibony tany, ministeran'ny jony sy ny toe-karena manga, ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosona lovainjafy. Enim-bolana mahery aty aoriana tsy eny ny raharaha aiza hoaiza amin'izao toy ny didim-panjakana ity nandroso ve ary aiza hoaiza ihany koa ny fifampiresahana amin'ny la France ankoatra ny fanantenana ny amin'ny anafoanana ny trosan'ny teleferika miandry ny malagasy ny amin'ny adisika ataony ny mpitondra momba ireo nosy ireo. Isan'ny raha mbola andrasana amin'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ny fitondrana fanavaozana araka izany mahakasika an'izay fivoarany fitakiana ny famerenana an'ireo nosy malagasy izay ho any Madagasikara. Fa iroso amin'ny fametrahana rafitra nomerika nasionaly ho an'ny sehatra ny fambolena sy ny fiompiana ary nijony ihany koa i Madagasikara miaraka amin'ny banky iraisam-pirenena sy ireo mpiara-miombona antoka samihafa. Isan'ny tanjona ao anatin'izay ny hanatsarana ny famokarana hanamora ny fanapahan-kevitra ihany koa ary hanampy ny tantsaha hiatrika ny fiovan'ny toetrandro sy ny krizy ara-toe-karena. Daniela Minarsono mitatitra ny Antsipriana. Mbola miatrika olana radrafitra goavana treto ny sehatry ny fambolena eto Madagasikara na miankina amin'ny avokoa aza ny 800 ny mponina eto an-toerana. Antony tsy mampitombo ny vokatra, ny fifaninanana eny an-tsena, ny fiatrehana ny fiovan'ny toetrandro sy ny krizy ara-toe-karena. Manoloan'izany, tsy azo idivirana ny firosoana amin'ny digitalisation ny fampidirana nomerika amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny sehatry ny jono eto Madagasikara. Fitaovana ampiasaina anatin'izany ny sarina ny cartographie, ny satelita sy ny maro hafa. Ny digitalisation dia fitaovana sy fanohitra lehibe amin'izay fanatsarana ny vokatra izay ary
fahafahana ihany koa mivarotra nireo vokatra rehefa tonga ny fotoana ilana an'izany. Tafiditra amin'izany ihany koa ny fitsinjovana ny kalitaon'ny vokatra izay ilain'ny tsena na ny tsena eto anatiny zany na ny tsena iraisam-pirenena. Tsy midika nefa ny fa hoe ho songonan'io digitalisation io ny asan'ny mpamokatra na hoe tsy ilaina ntsony ny mpamokatra fa ny digitalisation indray no hanao azy satria izay moa matetika tahotra rehefa miditra ny digitalisation ohatran'ny tony amin'ny asa fa ho an'ny sehatry ny famokarana zany dia fanampiny fanohanana ny ezaka mafy izay ataon'ireo mpamokatra sy tatsahantsika ireo. Mifampidinika mandritra ny 2 andro ireo mpisehatra maro samihafa, ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fahavitanterana ara-tsakafo, ny Ministeran'ny Fiompiana ary ny Ministeran'ny Postra sy ny Fifandraisan-davitra irosona amin'ny tetikasa. Ho an'ny rampitso, iroso amin'ny fametrahana vahaolana nomerika lehibe dia ny hanampy ireo tantsaha hiatrika ny fiovan'ny toetrandro sy ny krizy ara-toekarena ireo mpiantsehatra. Asa miandry ny fananganana rejistra nasionaly ny tantsaha, mifandray amin'ny fanaramaso ny vidiny vokatra amin'ny fotoana tena izy, ny fametrahana rafitra fampitandremana aingana momba ny toetrandro sy ny tsena, ary ny famoronana sehatra nomerika manome torohevitra manokana ho an'ireo tantsaha, mifanaraka amin'ny zava-misy eny an-toerana. Isan'ny sehatra tsy afa-misaraka amin'ny fananantany ny fanatsarana ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana. Ho an'ny androany dia natomboka ny fizarana ny karatany sy titra faobe hiaraha Ministeran'ny Fanajarinantany sy ny Raharahantany ampiara-miombonantoka atao amin'ny commune Iarnarivo district Anambohitra Atrimo. Tany mirefy 200 hektara mahery eo izay misoratra amina olon-tsotra no voakasiky ny tetikasa izay nahazoana titra miisa 2,000. Mifanindran-dalana amin'izay isy ihany koa ny titra 2,000 hafa efa andala mpikarakarana amin'izao fotoana izao hono minisitra ho an'ny district Anambohitra Atrimo. Gabain loa. 4 volana taorina nokafana ny hetsika opération domaniale concertée na ny ODOC tao amin'ny commune Iarnarivo district Anambohitra Atrimo ny 13 febroary teo. Niverina tany antoerana indray ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny Ministeran'ny Fanajarinantany sy ny Raharahantany ka nanolotra ireo karatany sy titra ho an'ireo nisitraka izany tao amin'ny Fokotany, Ambatomento sy Iarnarivo ary Soamamanina. Velarany tany 5,600 hektara ity nanaovana hetsika faobe ity ka nahazoana titra 2,000 isa tamin'ny sarany 10 ariary isaky ny metatra toradro. Hita eny amin'ity toerana ity avokoa ireo karazana satatany telo misy eto amintsika dia ny sata misoratra amin'ny fanjakana, ny sata kadastra ary ny sata misoratra amin'ny olon-tsotra. Ity satatany farany ity no voakasika an'izao tetikasa izao raha ny fanazavana. Zay fa mpandovany ray aman-dreniny taloha zany tany anjara alovany zany ny volainy taranany dia mbola tsy nanao partage mihitsy zay dia nisy an'ity faobe ity dia tonga dia voazarazarana piray tapo daholo ny taninay tsy nisy olana fa tena nizara nitovy tanteraka. Tanimboly dia tapitagety fa ny tena ohatra mba tena nanao soratra kely na minjay efa zokizokony moa zany le fanenjehana an'le topo. Tena faly tanteraka satria ela naniriana ity ela naniriana zao satria tamin'ny mbola tsy titsy tsy mbola fantatra mihitsy hoe anay marina ve le tany sanalany zay anisan'ny pandovan'ireo ray aman-dreny be tokoa. Titra misa 900 amin'ireo 2,000 nokasaina ao amin'ny fokotany telo ireo no nozaraina tamin'ity androany ity. Nilaza ny ministra fa miatra manomboka izao ny vidin'ny tany 5 ariary isaky ny metatra toradro eny ambanivohitra ary miatra avy hatrany izany amin'ireo titra 400 ambiny andalam-pikarakarana amin'izao fotoana izay ho zaraina eo miandalana eo. Ankoatr'ireo hisy ihany koa ny fizarana titra faobe miisa 2,000 hafa ho anjara district Anambohitra Atrimo ho fanatratrarana ny tanjona hizara titra 10 alina manirana nosy amin'ity taona 420 ity. Fiarovanatsika zany ny fanaovana an'ireto antonta-taratasy reto ary efa nilazaina teo fa 2,000 zay iarahana miasa amin'ny mpamatsy vola fa mbola misy koa 2,000 zay ezaka manokana ho ataonay ato amin'ny ministera homenatsika ato amin'ny district ny Ambohitra Atrimo. Nalaza teo fa 900 mano zaraina androany. Ankoatra ny 900 io zany zay nilazaina teo fa 10 ariary dia ampidinitsika 10 ariary zany ny
zay mbola tsy vita zany mahavory zareo satria efa navita zao mandao folo ariary fa ny sisa rehetrarehetra manaraka zao zany dia ampidinitsika ny vidiny 10 ariary ny metatra toradroa. Nitetika asa produire vatsiny banky raisam-pirenena vola nonana tanteraka ny hetsika ODOC tao amin'ny commune Iarnarivo raha toa ka ny ministerany fanajirianany tany sy ny rarahantany amin'ny alalan'ny direction régionale Analamanga sy ny circonscription Ambohitra Atrimo no hanatanteraka ny fikarakarana manontolo ilay titre roa arivo manaraka. Nanao etsika fanairana ho an'ny fitondram-panjakana sy ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ireo mpianatra nivoaka avy amin'ny FIRP manerana nosy amin'izao fotoan'izao izy ireo izay mitaky horaisana mpiasam-panjakana sy mangarahara mikasika ny poste budgétaire natokana ao anatin'izay tontolo ny fahasalaman'izay. Manoloana ny famoahan'ny fanjakana sy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny poste budgétaire 10 nanambara ireo mpianatra nivoaka teo anivon'ny IFIRP na ny Institut de formation interrégionale de paramédicaux fa mbola maro amin'izy ireo tsy voaray ary tsy hita mazava hatreto ny vokatry ny fanendrena sy ny lisitra voaray. Tsy mbola voaray asa hatramin'izao ireo mpianatra manodidina ny 3,000 avy amin'ny IFIRP ny taona 2024 hatramin'ny 2025 izay efa navita fianarana sy ny engagement décennal izay tsy maintsy miasa amin'ny fanjakana mandritra ny 10 taona. Le izy aloha zay nampanaovana concours tamin'ny première année dia niakatra deuxième année zay dia efa nikarameny fanjakana nomezany vola sady koa mbola nampiarahany amin'ny taratasy zay nanaovana lettre d'engagement décennal zay tsy afaka hiasa amin'ny société privée io fa tsy maintsy ho an'ny fanjakana nefa zay efa sortant 2021 eto io mbola tsy mety voaray jusqu'am'izao dia rehefa mitabataba kely zay dia misy zavatra hafahafa dia zay zany ary ao zany mbola misy promotion jusqu'en 2025 zao io tonga 2026 ty mbola agnaboaka koa ny IFIRP dia oeza reo zandrinay re dia mitaky koa zay resaka recrutement systématique mbo tsy ampijaliana tompoko ny sortant IFIRP dia lasa ohatra ny école fagnaboana mpianatra fotsiny fa tsy fagnaboana mpianatra andeha hiasa zay ny tongavanay eto. Ankoatr'izay, takin'izy ireo ihany koa ny ampiakarana ny teti-bola natokana ao amin'ny sehatry ny fahasalamana. Tsy ampy ny izy sampiasa amin'ny fahasalamana, indrindra ny eny amin'ny tontolo ambanivohitra izay misy fiantraikany amin'ny kalitao ara-pahasalamana omena ny mponina. Tsy ampy ny mpiasan'ny fahasalamana, tsy resako hoe ny paramédia, ny dokotera fa raha mijerana ireo ambanivolo misy toerana tegna tsy misy dokotera na infirmier na sage-femme na ny kiné sy laboratoire tsy ampy. Donc zany raha tokony izy mba ampiakarina ihany koa ny budget amin'ny corps-ny santé mba afahana miandraikitra ny hôpital satria misy ny norme ny international dia hoe agnatin'ny service anankiray tokony manana médecin chef manana paraméde efatra fa raha amin'izao ny paraméde anankiray misana ny hôpital rehetra. Andrasana araka izany ny valina fitakiana ataon'ireto mpianatra nivoaka avy amin'ny IFIRP ireto farany izay nanamafy fa tsy hijanona amin'ny hetsika raha tsy voavaly ny fitakiana. Ho an'ny majanga vetivetsika fa lafim-baovao hafa isan'ny toeram-pisakafoana vaovao be havanana amin'ireo karazana sakafo maro indrindra amin'ny fruits de mer ny restaurant lounge bar la terrasse ao majanga be maro ny mampiavaka ny toerana ka afa-po avokoa izay nandalo tany ny toerana andao rahantsika ny antsiprian'izay. Isan'ny toerana pisakafoanana vaovao be nefa efa manana ny lazany sahady noho ny atsarany kalitao ny tolotra ny sakafo ary ny fandraisana ny mpanjifa ao aminy ny restaurant lounge bar la terrasse ao Majunga be. Zahay zany dia manao ny cuisine rehetrarehetra maneran-tany tena spécialité anay zany dia ny fruits de mer manana ato manokana ny restaurant la terrasse amin'ny fikarakarana sy ny fitehirizana ny fruits de mer sy ny viande isan-karazany. Mandray ny événement rehetra ny la terrasse ao Majunga be ary manao service traiteur ihany koa izy ireo ka fanomezana fahafampony mpanjifa dia misokatra manomboka amin'ny 7 ora maraina ny restaurant lounge bar la terrasse. Ato amin'ny restaurant zany dia misokatra aloha amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 4 ora alina. Misy ny petit déjeuner efa voaomana ho an'ny rehetrarehetra, misy ny petit déjeuner gasy, petit déjeuner frantsay ary misy ireo karazana snack ihany koa. Sinon manomboka ny déjeuner amin'ny 1:30 sasany manomboka ny service ary tsy mijanona
raha tsy amin'ny 10 alina. Misy ny snack, ny salady, plat volaille, poisson et crustacés, misy ny viande rouge, misy ny plat malagasy, dia misy koa ny karazana pizza, dia ny dessert isan-karazany. Isaky ny zoma arivo zay manomboka amin'ny 7 ariva dia mikarakara animation musicale moa no fiantsonay azy, zany hoe misy mpanakanto, hira malefaka, tsy mitabataba be fa juste natao anatsara fotsiny ny bien-être ny client zay tonga ato aminay. Natao an'olon-drehetra tsakanavaka araka izany ao amin'ny la terrasse ary efa misy sahady ny client fidèle. Je suis venu avec ma compagne, je suis venu avec des amis, je suis venu avec la famille et à chaque fois j'ai toujours eu une bonne expérience, des mets bien cuisinés avec amour. On sent qu'il y a du professionnalisme quand même derrière ce restaurant, quoi. Cette cuisine. Ny restaurant Londro Bara La Terrasse dia faly foana mandray ny olona rehetrarehetra amin'ny lafy valon'ny nosy na ny avy any ampita koa, ny olona eto toerana eto Mahajanga sy ny any ivelany na ireo mpanao vacances tonga dia faly ary manantena ny atongavanareo na dia vao 2 mois mahery ary zay ny sokatra dia efa manomboka fatapatatry ny olona ary miezaka ihany koa ampafantatra ny fisinay dia manantena ny fahatongavan'ny tsirairay. Tongava ary favonon'andrainao ny ekipan'ny restaurant Londro Bara La Terrasse izay hitanao eo anilany Vitafoam ao Majunga be. Raha mila fanazavana fanampiny dia antsoiny 038 54 811 07. Antolo ihany atony fanaon'izy ireo isa-taona ho fanehoana ny fisaonana sy firaisampo amin'ny fahatsiarovana ny Imam Hussein sy ireo mpanarady azy izay lasa martyra tao amin'ny tanin'ny Karbala tamin'ny 10 volana Masina Muharram. Nanao hetsika vangotratra sy fitafiana mainty ny mpino Silamo tao Toliara ny andro ny 9 Jona lasa teo. Espérons Thomas Sonnet. Toy ny fanaony isan-taona dia tsy diso anjara tamin'ny fanaovana hetsika vangotratra sy fitafiana mainty ny mpino Islamo Shiite teto Toliara ny zoma faha 20 ny volana Jona lasa teo. Fotoana izay nanamarian'izy ireo ny fisaonana ny Imam Hussein sy ireo mpanarady azy izay lasa martyra tao amin'ny tanin'ny Karbala tamin'ny 10 ny volana Masina Muharram. Nandritra izany dia ny fampitaona teo amin'ny moské Bilal ireo mpino ary nanao rodobe ny hazo ny fasan'ny mpino Islamo tao an-kenta. Tsingely taona nahafatesany Imam Hussein zafikely ny mpaminany Muhammad. Ivonona izany tany Irak Karbala, tanàna anankiray atao hoe Karbala, nisy ifamonoana azy sy ireo fianakaviany ankizy amam-behivavy. Dia zay andro nahalasa martyra zay no tsarovinay androany maneho fisaonana zahay, maneho hetrika hanehoanay ny tsy fankatoavana ny famonoana manahaka an'izay, ny fanagejana, ny fanaovana tsinotsinona ny maha-olombelo. Manoloana izany dia zava-dehibe ny famelombelomana ny tantara-nisy tany aloha ho fantatry ny taranaka aty aoriana raha ny fanazavany. Manao ny hetsika zao ny vomeran'ny Shiite Toliara mba fahatsarovana ny fahafatesan'izay Imam Hussein izay, satria zahay dia mampiseho an'izay fiaraha-miory amin'ny mpaminanina izay satria ny mpaminany dia malahelo raha ohatra ka teo tamin'izay toera zay izy ka noho izy fa tsy eo dia zahay mpino nitsangana nanory nanao an'izay fiaraha-miory amin'ny mpaminany izay zay mpino eto Toliara. Araka izany dia tsy nijanona tamin'ny andro ny Ashura ihany ny tantara fa mbola mitohy mandraka ankehitriny. Dia zay ihany koa no entsika misedy vetivety ao anaty tokafoy aza misaraka amin'ny ary.
L'UPRIM, Université privée de Madagascar. La formation à distance de l'UPRIM, pratique, fiable, efficace. Étudiez à votre rythme, où que vous soyez et quand vous voulez. Vous êtes en quête d'une promotion professionnelle? Vous êtes fonctionnaire visant un reclassement? Vous pouvez travailler et étudier en même temps pour viser votre diplôme à travers le téléenseignement de l'UPRIM. Licence et Master 2. Habilité par l'État jusqu'à la 5e année et reconnu par la fonction publique jusqu'à catégorie 8. Encadrement innovant via une plateforme numérique permettant un regroupement en ligne avec interaction, droit, communication, gestion et management, commerce et marketing. Alors, partout où vous êtes, étudiez depuis chez vous. Rejoignez la formation à distance de l'UPRIM. Inscrivez-vous à l'UPRIM la plus proche de chez vous. L'inscription peut se faire également à distance. Contact 020 85 215 03 034 11 215 08. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM. Mety aminah ndao ifandray ampifaliana amin'ny asaramanitra tolotra miavaka morantsika iresahana elabe miaraka amin'ny tapakasina manao vidiana morantsika misy antso 80 minitra sy SMS 80 20 am'zato kosa raha tia meo ato amin'ny vidiny 13 sy arivo fotsiny araroto fa manan-kery amin'ny 30 jony sao ihany tsindriony dièse 322 étoile 26 dièse. Anoizatsika ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-bavao amin'ity alay ity nitrangana fanafiana amin'ny tampiadiana atao amin'ny fokotany ambola madinika Toamasina Androany tokony tamin'ny folora maraina vola mitetina 4 tapitrisa ariary izay saikaterina atao versement no lasandreo jiolahy 3 lahy tamin'ny fotoana nivoahany tamin'ny tranombarotra iray fampisotoman'ireo jiolahy sy ilay raim-pianakaviana vola tao anaty kitapo ary notifirina izy ireo teo amin'ny kibon'ity raim-pianakaviana ity Brudoraseta Koltoamasina. Jiolahy miisa 3 mirongo fiadina no nandrava lehilahy iray mpanao recouvrement kenkeri iray tao amboly madinika Toamasina androany tokony tamin'ny folora sy 12 minitra maraina teo ampampidirana ny kitapony tao amin'ny moto nisy nitomin'ireo jiolahy ny kitapo misy vola 4 tapitrisa ariary ary tsy nisalasala izy ireo nitifitra an'ity rangahy ity ka voa teo amin'ny kibony taoriny izay nanao tifidanitra ireo jiolahy izay vao nitsoka nandeha tongotra avy eo naka sy nitaingina moto nitsofoka lalampasika raha ny fanazavan'ireo nanatry maso. Le zavatra hitanay aloha ohatrany hoe ny olona nisangisangy le izy fa tsy napoizinay hoe zavatra tena marina avy avany le olona vao nanazo an'le vola tanatina saka le rangahy tonga dia nikosteny le rony dia nitifirin-jareo aloha tamin'ny kibony dia natosika dia le raika lala nitivitra naka le saka dia nampasy tamin'ny namany dia lasa nitsofoka tanaty lalakely ny anatsimo ka hoe nisy moto zany tany ambadika tany dia iny tonga dia lasa naka tsisy hoe tsisy saritava zany fa tonga dia direct ohatran'izao dia iny nanao action teo dia azonjareo le zavatra nalainjareo dia lasa any nisy kapa skobidoa le izy fa tsy mita hoe tsy misy kirikiravo zany fa skobidoa ny ataony izy le nitazona basy indro basy mipoka le ray voalohany tamin'ny kibony le ry dia rehefa androny natsangana an'le ry le basy mitebiteby lava sy mandry andriranantsy ny mponiny Toamasina teo ny voka-dratsy nateraky ny rivodoza Gezany miverina indray amin'izao fotoana nitranga tsy fandriam-pahalemana izay mitady hahazovahana ihany koa. Naratra mafy saingy efa raisina tanany eny anivon'ny hôpitaly ity raim-pianakaviana ity araka ny vaovao farany voaray mahakasika iny trangam-piarahamonina iny. Famoroso amin'ny fampiofanan'ireo tanora mivondrona ao anatin'ny fikambanam-be Afrikana ny teo anivon'ny PNUD sy ireo mpiara-miombon'antoka ho fampandrosoana maharitra eto Afrika. Ity fampiofanana ity izay miompana amin'ny lafiny ara-teknôlôjia sy ny fikarohana ara-tsiansa. Ndao arahantsika ny Antsipriana.
vokatry ny fiara-miasa eo amin'ny PNUD sy ny ministerany fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy ary ny ministerany tanora sy ny fanatanjahantena sy ny INSTAT tanora malagasy anjaty no hampina hanana trekefa amin'ny fandaharahana ka nisy arak'izany ny fampiofanana izay tafiditra ao anatin'ny programa anasan'ny firenena mikambana ho amin'ny kontinanta samihafa ny taona 3 atolotry ny ODA ny PAD mandritra ny 3 andro ireo tanora efa tafiditra ao anatin'ny tontolo ny asa sy ireo andalam-pidirana ao anatin'ny asa no kendrena amin'izany raha ny fanazavana tanjona ny hamolavolana ny tanora ho matianina sy tsy ho very lalana amin'ny fikarohana sy ny fanatsarana amin'ny lafiny arakasa indrindra eo amin'ny tontolo ny fandraharahana dia mba hijerena ny fomba fampitanatra ikeva avy any amin'izareo izay manam-pahaizana manokana momba izany amin'ny itsika tanora eto Madagasikara amin'ny ahafahana mametraka ny fomba fiasa fametrahana ny ataontsika hoe indicateur mazava ahafahana mahazo vokatra tsaratsara kokoa amin'ireo zavatra izay atao dia ho an'ny sehatra momba ny entrepreneuriat des jeunes ity moa zany dia mbola eo mpanomboana ihany aorian'izay mety mbola hisy ny fiara-miasa miaraka amin'ny mpiara-miambina tokoa amintsika amin'ny fanampariahana zany izay no antony ivoritsika eto ka zareo avy eo ampin'uda mo miara-miasa akaiky amin'izao fanatanterana an'izao fivorina izao. Andrasana arak'izany aorian'ny fampiofanana ny fananana tanora mahaleo tena arakasa sy afaka mampandroso maharitra aty Afrika. Andao hiaro ny ankizy amin'ny herisetra io no isan'ny aloha hevitra no safidiana ho an'ny andro iray natokany SOS Village d'Enfants Tolaniaro hiadiana amin'ny herisetra amin'ny mampitaiza sy banam-panabe manana didy hitondra ny feon'ny ankizy manoloana ny ady atao amin'ny herisetra izy ireo manana didy ihany koa ny olom-pirenena tsirairay avy hitondra ny anjara birikiny hiarovan'ireo ankizy malagasy. Andao arahantsika ny fanampanazavana. Rara misitsiny raha ohatra ka tena hoe tsy angina izahay satria be dia be ny zavatra hita eny amin'ny fiarahamonina ary tena tokony fongorana izany dia izany nefa ny tsy vitan'olona irery tsy vitany fiakambanana anankiray fa ilaina ny fiarahamientany tsirairay na ny mpisehatra ao anatin'ny fiarovana ny ankizy izay na ny fanjakana na ny ray aman-dreny rehetra indrindrandrindra ihany koa dia tokony hiara isalahy amin'izay fiarovana izay amin'nysetra satria mananjotanteraka ny ankizy hiaina mitoy ny rehetrarehetra mianatra mahazo fahasalamana sy izay tsy mivoatanisa ary ihany koa tokony tsapantsika rehetrarehetra fa ireo ankizy ireo raha ohatra ka folizy mbola kely efa voaharo izay zoro izay dia efa manangana sahatsika izay an'io zaza io amin'ny fiainany manaraka any lasa olombanona olom-pirenena azo itokisana tsara mazava ho azy fa tsy ho an'ny tokantrano irery izay fa ho an'ny Madagasikara iray manontolo. Faranomalina fifaninana-kira fanilvao sandiany voalohany fifaninana-kira maimaimpoana izay natao hamoahana mpanankanto vaovao manatalety eto Madagasikara. Daniela Minorso. Mbola takona raha mita amin'ireo mpanakanto avy zandratry Irène Soanev Tahina antsoina ihany koa hoe Oncle Sy izay efa ela nisehatra tamin'ny tontolo mozika. Antony nandraisany anjara tamin'ilay fifaninanana Fanilo Voice andihany voalohany izay manampibetsaka ireo tanora hivoatra misehatra matiana kokoa ka nazahoany loka voalohany sy ny lela vola 5 tapitry sariary. Izy samy mampiavana, mampifandray samy malagasy, miteraka fifanakalozana, fifanajana ary mifono anatra sy mampita afatra ny mozika. Mila ezaka goavana izany ankehitriny noho ireo mozika mitady voana amin'ireo lalalisaina ireo. Ny fomba fijery mponina izay efa miamivoana ihany koa raha ny hita ankehitriny raha ny fanazavana. Fomba fijeriko manokana tonga angamba dia itsiko ilay izy hoe eto amin'ny tanàna
raha tsy manao mozika bordel ianao dia tsy fantatry ny olona fa na manana mozika tsara ianao afaka mitondra hafatra tsara satria ny mozika moa fampitana hafatra dia ohatrany hoe somary sahirana ny fomba fandraisan'ny olona anazy hitantsika angamba any amin'ny tambazotra serasera hoe raha hira somary medaladala io fa vetivety dia miparitaka fa raha ianao raha manana mozika tsara ohatrany hoe somary sahirana ho an'ny olona no mampita an'izay hafatra izay ho any amin'ny olona sasany. Voapirofo nandritra ity fifaninanana ity fa manan-talenta ny ankizy sy ny tanora malagasy manomboka eto miroso midingana manaraka idirana amin'ny sehatra matiana kokoa ireo mpandray anjara folo voalohany ampianarina ao amin'ny Fanilo Akademia. Le dingana zany dia le hoe fampahafantarana andreo ankizy ireo mihitsy le tontolo hoe inona le fahalalanao an'ity tontolony mozika ity satria raha manana eritreritra anao andeha lavitra dia inona koa le tanjona fa tsy hoe raha pitso fotsiny na raha afaka pitso fotsiny fa inona moa zany fironona ao anatin'ny lohan'ny ankizy hoe tokony mila tanjona tokony mazava ny zavatra alehanareo fa tsy hoe mijanona eto amin'ity fifaninanana ity fotsiny izy le fifaninanana tsy tanjona fa lalana nandalovana na fanana matatra an'ireo. Tsy hijanona eto Antananarivo ihany ity Fanilo Voice ity fa hihitatra manerana ny nosy ka hitety faritra maro samihafa mamempoana ny fandraisana anjara ho fanampiana ireo rehetra manana talenta eto Madagasikara. Tanjona ny amoaka mpanakanto vaovao anandratra avony kanto sy mozika malagasy indrindra amin'izao fotoana mampiroborobo ny intelligence artificielle izao. Miresaka an'izay hetsika samihafa izay hatranisika ho tanterahana ny 13 hatramin'ny 9 Jolay ho avy izao etsy amin'ny Barea Mahamasina ny andiany voalohany amin'ny hetsika Hope First Inter-Universitaire. Université miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana 20 no handray anjara. Hetsika mampifangaro ny ara-panatanjahantena, ny ara-ekonomika sy ny lafiny fampianarana ary ahitana fampisehoana sy trano eva fampirantiana ihany koa hony teo anivony asa Madagasikara sy ny UPA mpikarakara sy mpanohana ofisialy ty hetsika ity. Andao arahantsika ny fanampanazavana. Voana amina lohahevitra anankitelo. Ny voalohany lohahevitra ara-fanatanjahantena zany hoe misy championnat de basket interuniversitaire amin'ny fotoana io ny hetsika ara-ekonomika zany hoe misy stand na entreprise pendant une semaine izay hoeny amin'ny stade Barea Mahamasina eny expliquer ny activité zareo expliquer ny produits izay misy ao zareo opportunité anankiray ho an'ny tanora ihany koa io ahafahan'ny zareo manao an'le B2B zany resaka amin'ireny entreprise reny ary festival le izy satria zay mahopo festas hopo moa zany andiany voalohany ity dia manana stand amin'ny stade Barea iasy Madagasikara ary azo lazaina ho miavaka izany stand zany satria hiezaka izahay mba tena mivoatra ireo sehatra ireo amin'ny stand miasy raha miresakantsika ahitantsika ny ataontsika hoe stand de recrutement ao ihany koa amin'ny maha hoe fety azy an'izao fotoan'izao tsika efa tsy misaraka amin'izany fivoarana izany ny kilalao ny gaming hozy isika ny stand miasy ao amin'ny stade Barea ity dia ahitantsika ihany koa izay partie gaming izay. Tonga tao anatin'ny fotoana ny fifamizarana andreo vaovao nisongadina atao amin'ny page Facebook ny vaovao Kolo TV tamin'ity androany ity indraisika. Dahoary. Ireo mpianakaviana iray avy naka vola tao amina fivarotana kojakoja ilaina amin'ny tao-trano no hoe fanandrasan'ireo jola miisa roa teo ivelany raha ny fitantarany Dila Sibatra. Tao ambolo madinika akaiky ny Barakrisy no nitranga izany androany alatsinainy tokony ho tamin'ny 10 sy 9 maraina. Araka ny fitaraina ny tia niaram-boina ity hatrany norobainy ireo jola tsy nisarotava nandritra izany ny vola 4 tapitry sary teny aminy naratra teo amin'ny kibony kosa ity iray mpianakaviana ity saingy tsy misy atahorana ny endy ary efa manaraka fitsabony izy amin'izao fotoana izao. Avitra avokoa ireo olona tao anatin'ilay sambo LCT Caroline Niarandoza teo anelanelany andevorano sy vatomandry malariva tamin'ny fitory. Rehefa natao ny fikarohana, tatsambo miisa 12 sy pandemisa inona no tao anatiny. Ilay sambo sy ny entana kosa devitra tanteraka. Raha tsy ahivona, omaly tokony tamin'ny 10 ora maraina no niangaina ity sambo ity tao amin'ny serana sambo ny Tomasina, nitondra olona sy entana maro saingy izao Niarandoza izao. Isan'ny nanao ny fikarohana moa ny teo anivony APMF. Efa nahitana
matsy vola vahiny ny fanokafana ny siranala siramamynanalaiva ao ny filohan'ny fanavozana nandritra ny lahateny ny tamborindava omaly voalaza fa edina ifotony any amin'ny toerana misy ny orinasa siranala ijery ny lafiny ara-teknika sy ny zava-misy rehetra ireo mpamatsy vola afaka 3 herinandro fantatra ihany koa fa mahatratra amin'ny $70 ny fampiasam-bolana izy ireo ao anatin'ny dingana voalohany amin'ny fanokafana ny siranala izay mpiena ny tany tsy anasa raha ny fanazavana aritra 12 volana ka hatramin'ny 420 volana io dingana voalohany io ho iatran'ny filohan'ny fanavozana taorian'ny fanadiovana faobe iroso amin'ny fampiarana ireo sazy izay voalaza ao anatin'ny code municipal d'hygiène ny eo anivy ny commune Antananarivo renivohitra anoho izany 10,000 ariary miampy famerenana ny fanadiovana ny toerana sy ny manodidina azy no sazy izay tratra mandoto sy manao fandikan-dalàna toy ny fanariana fako mivaingana fotaka ediky briky tavoangy ary vy ao anaty fanaripako iombonana tafitra ao koa ny fanariana fako sy diky ary rano maloto eny amin'ny sisin-dalana sy anaty lakandra dia izay ihany koa no hoentsika manasaraka ny hoentsika misaraka amin'ity ality ankasitrahany ianao nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany mandrapitafo amin'ny raha-pitsondry ary tombo kilasy tombo vavy matoboka fienambidy 3 isan-jato hatramin'ny 7 isan-jato ho an'ireo entana fin de série manomboka ny iray hatramin'ny 3 jona Batimax dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra Global Ciment no ambadika ireo nofinofy ireo rindrina voatsangana ary ireo fotodrafitrasa sy ny lalana rehetra Global Ciment ho mafiorina no avy mety amina nanolotra ho anao teo ny vaovao avec Yes, c'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.